Au fond, mes enfants font pour le rayon d'un piano de Isukotra, one date, ni army school, et 67 hectares, Turena Malala, comme l'am, et Zenwa Tultizro, one European at Avunan at Falalani, one even dans Sekulza. Rehefa nomana ny vondrona army nandritry ny telo taona dia hisokatra amin'ny fomba ofisialy amin'ny taom-pianarana efatra ambin'ny folo sy roa arivo dimy ambin'ny folo sy roa arivo ny sekoly army school etsy 67 hectara avaratra Tsinanana izay ahitana ny préscolaire, ny primaire ary ny secondaire. Tombony ho an'ny sekoly ny fananany toerana malalaka ahafahan'ireo mpianatra mivelatra ara-tsaina ary koa ny fisian'ireo mpampianatra roapolo eo mahafely sehatry ny fanabeazana ary manana trakefa ampolo taonany maro. Ny gaoparmi dia faly mampandreny ray aman-dreny fa misokatra ny army school izay misy ny préscolaire, primaire ary secondaire. Izany army school izany dia miorona eto amin'ny 67 hectare nord-est, logement 1794. Ny tiako mampatsiahy anareo ray aman-dreny fa ny toerana izay misy mampiavaka anay amin'ny toerana rehetra izay sekoly rehetra izay efa niorina eto amin'ny 67 hectare dia ny fanananay toerana malalaka izay mirefy eo amin'ny 400 metre carré eo. Afaka mitsidika ianareo ray aman-dreny ny toerana misy anay ary mampanantena anareo izahay fa ny qualité ny fampianarana dia ambony noho ny rehetra. Ny mpampianatra raisinay dia mpampianatra efa manana traikefa izay nampianatra folo taona farafahakeliny ary ny ao amin'ny secondaire aza dia mpampianatra izay nianatra tany amin'ny université ny Sorbonne izay mampianatra eto amin'ny sekoly fatadaza eto andrenivohitra. Dia manentana anareo ray aman-dreny ary zahay mba hitsidika anay fa omenay fafampo ianareo. Noferana ho dimy amby roapolo isaky ny klasy ny isan'ireo mpianatra mba hahafahana manara-maso akaiky ny fizotran'ny fianaran'izy ireo satria antoky ny fahombiazana ho ny talen'ny sekoly ny kalitaon'ny fampianarana ka noho izany tsy azo atao ambanin-javatra velively izay lafin'izay. Ho an'ity sekoly ity dia ny fahaenin'ny volana oktobra ho avy izao ny fanomboan'ny taom-pianarana ary efa misokatra ho an'ny rehetra ny fisoratana anarana ho amin'izany.